Isika mitaky fédéralisme reny ve mieritreritra ny mahasoa Madagasikara iray manontolo sa ny mahasoa antsika any amin'ny tanànantsika irery ihany? Satria mieritreritra isika fa tsy malagasy, tsy misy an'izany taninay, tsy misy an'izany tanin zareo, tsy misy an'izany fanavakavahana izany ny Repoblika Federaly. Anareo mi-insiste amin'ny état unitaire io zay, magneky izy koa ekenareo condition-nay. Condition-nay tsotra fo izy koa tsika hagnano état unitaire, capitaly afindratsika Diego aty. Karaha io anareo baka Tanarivo any koa magnamboatra passeport, anareo mandeha aminay Diego aty magnamboatra passeport. Izy koa anareo baka Tanarivo any misy taratasy karakarainareo ministère, anareo mandeha aminay aty mankarakara taratasy zegny amboarinareo. Izy koa anareo Antananarivo mila andeha andafy, anareo avy a Diego eto mitenginy mandeha andafy. Karaha io zegny ahaizanareo hatsarany io état unitaire io. Zay zegny agnisan'ny condition ilainay amin'io état unitaire. Bon, misy koragna baka na avy ato la famille amy tanàna, baka amindry la famille hoanitsika jiaby. Boko koragna ty zegny, koragna andeha alefako eto, fa tsara zegny mazava amitsika jiaby, partagenareo maximum raha ty la famille. Fa tsara mazava amitsika jiaby va marigny ankitigny atsika ty tsy fankatia io. Parce que raha nambaran'ny vahoaka za ato maro. Maro zay raha nandeha nambaran'ireo vahoaka fa voanalohany akendriky mandefa message aminao colonel Michael. Le message mandeha amy colonel Michael, anao tian'ny vahoaka. Baka koa zegny le tanjogno andeha apetraka anao zegny tadiavin'ny vahoaka. Le koragna eto tegna ny tokotry andalovan'ny koragna zegny raha nambaran'ny vahoaka zay colonel Michael, le rô olo agnatin'ny politika, antoko politika aby reo, agnatin'ny antoko politika aby reto. Voanalohany, capitaly fa Tananarivo va tsy a Diego capitaly va Antananarivo capitaly. Dinia tsara koragna zegny anareo la famille hoany jiaby. Partagenareo beka mbo regny. Nambaran'ny vahoaka capitaly Antananarivo va tsy a Diego. Atsika teo niaigny amin'ny état unitaire zegny, niaignana ta tsy haiko nino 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 eky, fa atsika fa nandalo souffrance maro pendant 60 ans, atsika zio fa 21e siècle. Atsika mbala eto fo araiky zegny. Faharoe, oro antoko politika Madagasikara ao, irô koa fa mikapokapoka vavandreo rô mivolagna hoe atsika olo araiky, gasy araiky ihany, gasy olo araiky, gasy araiky ihany. Nagnino ma vahoaka koa zegny fa misy raha demandegna tanjogno ny vahoaka tsy asimegna zay tanjogno ny vahoaka, raha tadiavin'ny vahoaka, fa zavagna olagna, zavagna débat matoa anareo mitsikaraka débat, dikan'zegny anareo tsy tia vahoaka. Anareo za mavandy va raha marigny. Matoa nareo mbola mitsikaraka débat gauche à droite resaka état fédéralisme. Na koa raha io tsy miady aminareo amy pays misy anareo ao. Atao karaha zay feky doko mivolagna izy. Koa mbola atao faritry misy anareo ao doko mbala hoe anareo zegny ajaigna. Atao hoe pays nareo, nareo zay fa pays hafa baka. Matoa nareo mitady olagna. Vahoaka midemande zegny, dikan'zay baka vahoaka, pardon, vahoaka midemande raha demandeny tsy acceptegna fa zavagna olagna, zavagna débat. Zegny raha mandalo a Madagasikara ao. Ny sasany magnano mahita olagna maro mikasiky état fédéralisme. Zo koa tsy mety aminareo lagnana anareo mpagnano politique. Simple zegny. Oh, nareo zanaka amy sisiny agny bado, nareo zanaka amy sisiny agny tsy mahay raha. Akory ataonareo mpandroso tanàna? Zay tsy problème nareo. Agny tsy livaigna dadilahinareo ndraiky mamanareo ndraiky dadilahinareo aminay faritry misy zay agny. Agny livaigna dadilahinay ndraiky mamanay dadilahinay. Zegny affaire-nay zay koa fa tsy nandroso. Zegny raha tokotry dininareo. Anareo zay mila mikritiky, mitady olagna, magnano débat. Dinia tsara raha zay colonel Michael, ataondreo antoko politika isaisany. Zay irô fo magnano raha io. Faharoe, ô vahoaka olo araiky, atsika ty olo araiky, atsika ty gasy araiky fo. Partagenareo la famille. Partagenao. Atsika olo araiky ty vandy anareo mbo voleza misoma jerin'ny vahoaka fa haindreo volagny. Vandy fo atsika olo araiky. Han? Nagnino ma koragnam-bahoaka zay tsy asiavagna hajany, tsy asiavagna hoe mba hoe raisonnement. Tsisy raisonnement zay vahoaka zegny a Madagasikara ao. Anareo mbo voleza mavandy fa raha jiaby io fa hain'olombelogno mitsangana velogno. Vandivandinareo ty. Matoa nareo mitady ologno, mitady débat ao dikany. Baka eo volagnin'ny vahoaka. Rô aby député aby teo raha tamin'ny fitondragnany Andry Rajoelina rô mbola misy tavela io. Anareo mbola ndraiky naregny député nitaky hoe état fédéralisme zay député. Matoa rô tsy mitaky zo. Irô hita amin'ny baribary aminjay avoa konty député mitaky état fédéralisme zay Madagasikara avoa konty. Karaha ninay agny aminay avaratra agny efa tsy tognona. Bora réglage izy mila zegny. Le ny ankoatran'izay tsy haiko. Parce que matoa rô mitady débat député amy faritry zanaka amy faritry rô amin'io, rô tsy magnaraka ny vahoaka, matoa nareo tsy magnaraka ny vahoaka dikan'izay boka vahoakanareo tsy tianareo. Ke le vahoaka amizay zegny mbala misagnagna. Anareo vahoaka misagnagna zegny, olo fa tsy mitia anareo andeha aloha fa mila mampipody anareo afara. Dikan'zegny izy mety adosonareo, anareo nagnapetraka reo député io eo. Mety adoso. Maro zegny antoko politiky mila ravanigny à Madagascar ao, mila mizaha lalagna miôlaka ato, miôlaka ato, ry sasany mpiasam-panjakana tsy nagnefa hetra mbala mila magnano politiky. Io zegny maro raha mila ravanigny fa tokotry fa tsy mi-existe mbala mi-existe. Etat fédéralisme zegny, tsy masinteny zegny vahoaka zegny. Matoa raha io mbala tsy akaragna débat, tsy akaragna discours ambadika ambadika, dikan'izay tsy masinteny zay vahoaka. Zay koragnam-bahoaka zegny colonel Mikael amindreo antoko politiky aby lagnany mitsakaraka débat fo amin'ny raha tsakarain'ny vahoaka zay, mitsakaraka toujours olagna fo, mila tsakaragna olagna fo, tsarike n'acceptegna. An? Nagnino kapitaly ao Antananarivo ao? Ke vahoaka mba mitady liberté, dikan'izegny antsika baka, dikan'izay mbala ambanin'ny fahefagna vahoaka, dikan'izay tsy agnabon'ny fahefagna vahoaka fa ambanin'ny fahefagna. Mbala tsy mahazo zay raha demandegna tsy mbala, dikan'izegny antsika mbala reste esclave antsika zanaka côtier. Antsika zanaka côtier zegny mbala mazava ho azy fa antsika esclave. Mbala mazava ho azy fa antsika tsy mahazo raisonnement zegny, tsisy raison tsika zegny antsika koa fa midemandy raha sakanagna. Ya, ahitagna débat izy boka olo jiaby magnano débat fa hitantsika fa le olo tsy mitia antsika amy faritry fa hitantsika mibaribary. Matoa rô mbala mitsikaraka débat à gauche à droite, ino ma débat amin'izy? État fédéralisme zegny, ino débat amin'izy? Tsisy débat fa aratsiam-pagnahy hitanareo mibaribary zio io. Nefa kapitaly amindreo ao, kapitaly tsara nafindrandreo Diego agny, soit nafindrandreo Tamatave na Toliara, kapitaly mbala amindreo ao. Rô zegny mbala mitsikaraka débat à gauche à droite fa hitantsika mibaribary fa atsika vahoaka volagnin'ny vahoaka baka akany, atsika zay tsy masinteny vahoaka dikan'izegny. Or atsika mivolagna fa vahoaka tompiny lalàgna, vahoaka tompiny zegny hoe vahoaka, vandy, hypocrisie, kitsarambelatsihy. Koa marigny vahoaka tompiny lalàgna, koa marigny vahoaka tompiny fahefagna, amaiza raha tsakarem-bahoaka. Rô fa kajy problème amy fiaignanandreo, na bado zay amy faritry agny, na tsy bado zay amy faritry agny, zay tsy problème nareo. Na bado zay amy faritry agny, na tsy mahavita midévelopper tanànanay zay, na tsy mahavita magnamboatra tanànanay, zegny fa tsy aferanareo eky. Raha tsakarenay zanaka amy faritry fo, aboa amaiza, bonjour. Bonjour ô, ke zegny, ke raha tadiavin'ny zanaka amy faritry amianareo. Koa fa tsy hoe isika teteky mitsakaraka débat à gauche, mitsakaraka débat à droite, olo jiaby nagnano nahay tantara fédéraliste. Zegny tsy tokotry tsakaragna débat, tsy tokotry avian'ny problème na koragna à gauche à droite. Raha zay simple comme bonjour. Raha zegny nekegna fa izy zegny raha tadiavin'ny vahoaka amia. Zay agny na tsy mahavita midévelopper tanànanay, na tsy mahavita magnano raha amy tanànanay, io tsy aferanareo. Zahay mahay olo afarinay mivanga produit-nay. Zay mahay client-nay avy aminay. Fanjakana, mpitondra fanjakana agny amy colonel Mikael mizaha azovy mahavita asa ny firenena, azovy tsy mahavita magnano asa amy firenena. Zegny raha zahava. Budget midriky aminay na idiran'ny budget zay na tsy idiran'ny budget, io tsy aferanareo. Zay magnano tous les moyens-nay parce que maro raha mampidriky vôla isaka amy ty faritry regny. Mbo voleza antsika ty mifagnambany. Oh, vahoaka tompiny fahefagna. Vahoaka dikan'izay boka vahoaka tsy masinteny. Matoa nareo mbola mitsakaraka débat jusqu'à niany mikasika état fédéralisme. État unitaire tianareo, ataova aminareo, amy faritrinareo, parce que igny tianareo. Ya, ny tianay, koa nareo fa nangala état unitaire nareo zay, zay tsy hagnampy anareo, zay koa misy raha hely tsy ampianay nareo. Zay tsy tafagnampy anareo. Ya, parce que nareo zegny fa hita fa nareo nandeha namorery tsy nitovy aminay ke. Ny anty zay nisy marchandise, ny anty zay nisy vola ke, zay mbola hagnampy anareo. Zay tsy magnampy anareo lagnay nareo nivote état unitaire. État fédéralisme koa zay fa hoe anareo zegny hanakina zo, atsika fa tsisy andratsika pare koa, atsika samby atsika, fa tsisy fampitandregna eky eto fa anareo magnanaova pare tsara anareo, surtout anareo antoko politiky. Manaova pare tsara anareo fa hiady ndraiky vahoaka, parce que zegny fa hita mibaribary fa anareo tsy tia firenena. Raha tsy akareny vahoaka, vahoaka fa tsy masinteny. Ho avy zegny le la guerre. Reo fa nagnandefa message aty, la guerre tadiavintsika io, atsika fa tsy ho fagnaraka koa mandrakizay. Fa tsisy andratsika fankatia. Vola ezaky anareo mivolagna fa atsika gasy olo araiky. Zahava raha mi-se passer amy firenenantsika ao, koa anareo mbala hi-continuer hagnano toetrinareo io. Zegny e, za fa zegny message nambaranao za, za fa tsy hampitombo eky fa zegny koragnanao.